Ange Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Une source d'énergie qui répond à vos exigences, animée par la passion, guidée par la technovation. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Vous présente Vaovao. Du bon lait, une crème onctueuse. La vie, ça se dévore comme un kiwi. vous présente Vaovao. Manomboka androany maimaimpona ny fandraisana tanana voalohany eny amin'ny sampandrara vonjena ireo hôpitaly fanjakana lehibe erana ny nosy. Androany nataon'ny filoham-pirenena ny fanaovatsy ny fametrahana ny fond d'urgence sanitaire. Fanaovana maro no iseho amin'ny compagnie Air Madagascar. Androany nampivory an'ireo mpiasa ny tompona andraikitry ny orinasa Air Madagascar sy tsarady. Voalaza fa mety isan'ny fanaovana anarana ny Air Madagascar ou Madagascar Airlines. Manao antsoavy amin'ny mpitondra fanjakana ireo malagasy any Chine mba hijery akaiky ny momba azy ireo, indrindra ny fampirodiana azy eto an-dranorazana. Lafo loatra ary matratra hatrany amin'ny 12 tapitrisa ariary ny vol de rapatriement miazo ny Frantsa sy Ethiopia hoy izy ireo ka tsy zaka. Zanaka trano ihany no nanao sary mihetsika ka nilaza fa ho nisy nakankeriny tao amin'ny commune Amboasary Avaratra, district Andozorobe mba azahoana vola amin'ny fianakaviany. Nadoboka amponja izy ireo niaraka tamin'ireo mpiray kopakomba. Maresaka iraisam-pirenena any Italia tsy maintsy aseho ny passe sanitaire ho an'ireo mpiasa manodidina ny 13 tapitrisa miasa any an-toerana. Fantatra fa 3 tapitrisa ny italiana mbola tsy vita vaksiny hatreto ka ina ho lavina tsy hidiran'izy ireo amin'ny toeram-piasany. Ny ady teny ravetrany ary. Salandra tompoko lasy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kolo TV ka manazanao ary. Anaraka izany hatramin'ny farany. Ny anomboantsika ny vaovao dia nanomboka androany maimaim-pona ny fandraisana an-tanany voalohany eny amin'ny sampandrara vonjena amin'ireo hôpitaly mpanjakana lehibe manerana ny nosy. Androany no nataon'ny filoham-pirenena ny fanaovatsy ny fametrahana ny fond d'urgence sanitaire. Ny larana efsa. Tsy tokony hijanona amin'ny fananganana fotodrafitrasa ihany ny fanampiana ny vahoaka sy ny fampandrosoana fa eo ihany koa ny fanatsarana ny tolotra eny anivon'ny hôpitaly. Maro amin'ireo olona manana marary no velotaraina manoloana ny tsy fandraisan'ny hôpitaly ny marary raha toa ka tsy manam-bola. Ankehitriny, nisy ny fandraisana andraikitry ny fanjakana malagasy ka manomboka androany maimaim-pona ny fandraisana an-tanana voalohany eny amin'ny sampandrara vonjena amin'ireo hôpitaly mpanjakana manerana ny nosy. Zavy moa no azo an'izany. Ny mahazo an'izany zany ankehitriny dia ny hôpitaly rehetra manerana ny rindrim-paritra rehetrarehetra, amin'ny faritra rehetrarehetra, ny hôpitaly manerana amin'ny faritra, manerana ny nosy zany dia mahazo ny fond io avokoa dia manomboka an'izany. Hita an'izay satria ny ady-hevitra lavabe moa zasy andriamato-minisitra hoe dia ahoana ny hafa tsika tsy manavakavaka fa ny fahasalamana na ny manam-bola na ny tsy manana na ny malagasy rehetra niny na finoana n'aiza fiaviana dia mendrika an'izay fanohanana ny fitondram-panjakana izay. No zany dia ireo hôpitaly manerana ny district 6 dia mahazo an'io fond anisan'izany moa mazava ho azy ireo CHU zay misy roapolo amin'izao tsika miteny izao satria ena faritra fa 13 mbola mijerevantsika ihany koa ny anaovana ny hôpitaly manara-pentrany fa ireo faritra 13 zany amin'ny CHU 13 vao dia mahazo an'izany fond zany avokoa. Ny olona rehetra no afaka misitraka izany ary tsy misy ny taona na fanavahana fiaviana. Anjaran'ny mpitsabo no mametraka ny atao hoe fandraisana an-tanana voalohany amin'ny marary. Hoentitra hoy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny fanaraha-maso atao amin'ny fampiasam-bola izao. Misitraka ny fitsaboana avokoa ny olona rehetra rehefa tonga eny amin'ny hôpitaly manomboka izao. Ny zavatra natao zany dia ny fampiresahana ireo talian'ny hôpitaly rehetrarehetra dia arakaraka ny
aretina izay tonga ho aminazy dia misy atao hoe kif d'urgence na fanafody izay omena ao anatin'izany setriny amiana izany ohatra hoe raha miakatra ny tensiony miakatra be dia ina ny fanafody afaka mena anazy raha ohatra izy ka maratra dia ina ny fanafody mena anazy raha ohatra izy ka tratra ny accident ny andalina izy dia ina ny mena anazy dia izay narafitra ohatra amin'izay zany ny fomba nomezana an'ilay amin'ilay olona mba hositrahany izay fanafody ny fanandrify amin'izay amehana iaina amin'izay hopitaly izy dia ilay izy tsy standard satria araka ny voalazana andreo atofolo teo ny hôpitaly lehibe efa roapolo ny isany ny hôpitaly distrika 6 ny hôpitaly faritra 1 ny sitraka an'izany dia tsy mitovy ny aretina tonga any amin'ireo toeran'ireo samihafa ny aretina any amin'izany faritra izany fa nampifanandrifina amin'ireo aretina matetika tranga sy tonga eny amin'ny service des urgences na sampana vonjaina no nanaovana an'izay totosa androany teny amin'ny lapam-panjakana Ambotsiroatra ny fanaovan-tsony ny fametrahana ny fond d'urgence sanitaire na ny fandraisan'ny fitondram-panjakana an-tanana ny fitsaboana ireo marary mila vonjy aina maiky amin'ny hôpitaly-panjakana manerana ny nosy. Tontolon'ny fitanterana kosa indray dia fanaovana maro no iseho amin'ny kompania Air Madagascar. Androany nampivory ary ireo mpiasa ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny orinasa Air Madagascar sy Tsaradia. Voalaza fa isan'ny fanaovana anarana ho Madagascar Airlines. Miantarandrianay. Isan'ny fanovana amin'ny Air Madagascar ny fiovany anarany ho Madagascar Airlines raha ny angy vaovao. Tsy nandany famarinany io ny teo anivon'ny ministera tompon'andraikitra raha no hamarin'ny mpanao gazety androany. Etsekilan'izay tsy mbola fantatra mazava hatreto ny mikasika ny fanesorana piasa amin'ity kompania ity. Taoriany fanapa-kevitry ny fitondram-panjakana amin'ny rosona amin'ny procédure collective d'appurement de passif. Androany, nanatotosa fivoriam-be niaraka tamin'ny mpiasan'ity kompania ity ny filan-kevi-pitantanana sy ny mpitantana ny Air Madagascar ary ny Tsaradia. Isan'ny votoaty ny resaka ny fanazavana ny paikady rosona amin'ny fanefana ny trosa io sy ny mety ho fiatrekan'izay amin'ny mpiasa. Laza ny tondra fanazavana misy kokoa mikasika ny orinasa Air Madagascar ankilany ny eo anivon'ny ministera ny fitaterana ny alatsinainy ho avy izao raha azo tamin'ny alalan'ny antso an-tarby. Tontolon'ny industria kosa indray ankehitriny tsy mbola fantatra mazava ny lalana izoran'ny Madagascar amin'ny fanarenana ara-toekarena ho ny groupement des entreprises de Madagascar. Afionana amin'ny fitondram-panjakana arahana asa mivaingana no andrasana araka ny voatra nandritry ny fivoriam-be tamin'ity androany ity. Miantarandrianay voatra. Ny taona 2024 no tombanany eo anivon'ny GEM na ny groupement des entreprises de Madagascar ho tafarina tsikelikely ny toe-karena raha toa ka mandray ny fepetra fanarenana mahomby ny fitondram-panjakana sy ny mpisehatra rehetra. Hatreto, azo lazaina fa manjavozavo ny paikady fanarenana io. Tsy mahatafarina ny fatiantoka ekonomika ny vinavina amin'ny teti-bola-panjakana mikasika ny taux de croissance na ny fiakaran'ny ari-karena amin'ity taon'ity izay mandinina ny 4,3 isanjato. Ho an'ny GEM, tokony ho isa 2 izany hoe 10,12 isanjato eo ny taux de croissance à Madagascar vao tafarina ny toe-karena. Lafo maro no ilaina fanatsarana ahafahana manatratra izany. Soutenir l'investissement local comme étranger. Et j'insiste sur l'investissement étranger quand nous sommes pays pauvres. Ilaina ny manohana ny fampiasam-bola anatiny fa indrindra ny fampiasam-bola avy any ivelany. Tsy ndriky hoe fanomezana vahana ny fampiasam-bola avy any ivelany io satria tena ilaina izany ho an'ny firenena mahantra ohatra ny Madagasikara. Izany hoe tokony amoraina avokoa ny dingana rehetra arahina sy ny lafiny etra mba hisitomana ireo mpandraraha. Ilaina ihany koa ny mampiroborobo ny fanondranana entana satria tena maivana be ny tsina anatiny eto amintsika. Ankoatra izay, tokony hatsaraina ny famokarana mba ho ampy sy hiteraka asa. Tokony amporosihana ihany koa ny famoronana orinasa. Ohatra hoe ahina ny etra alaina ary atao mora ny findramam-bola na ny antoka na ny zana-bola. Parce que nous avons besoin d'argent, les entreprises ont besoin de financement. Setra maromaro no efa miverina mihodina amin'izao fotoana izao. Isan'izany ny sehatry ny fitrandrahana renakibon'ny tany. Na izany aza mbola maro ireo tsy tavaverina amin'ny laonina, tahaka ny sehatry ny fambolena izay misedra olana noho ny haitany, sehatry ny fizahan-tany ihany koa. Vinavinaina tsy ho tafarina raha tsy any amin'ny taona 2024 any ho any.
ahafahana mamany olana sy hanarenana ny toe-karena, manamafy ny antso fiaonana amin'ny mpitondra fanjakana trano ireo misehatra amin'ny tsy miankina. Il est important que le gouvernement comprenne que la situation économique du pays et des entreprises en particulier est difficile. Tena zava-dehibe ny ahatsapahan'ny fanjakana fa ny toe-karenan'ny firenena amin'izao dia tena sarotra ary tena maro ny olana sedran'ny orinasa amin'izao ka tokony hisy ny dinika andatabatra boribory hijerena ny paikady ho tanteray na narenana izany. Efa nisy ny fiaonanay tamin'ny manam-pahefana samihafa saingy amin'izao izahay dia mbola miandry fifanankalozan-kevitra tena hiantraika amin'ny vatana sy azo tsapain-tanana ary arahina asa mba hatokisanay sy resy lahatra-nay hanohy andraraha. Izahay mantsy amin'izao dia anatin'ny fijerenan'ny zava-miseho ary tena tsy mbola mahafantatra mazava mihitsy hoe aiza no tianay alesy ny hoe inona no tanjona sy stratégie tiana ho ale. Manana vahaolana mafonja tianay arosy ihany izahay saingy izay indrindra no tianay hifampizarana amin'ny fanjakana. Qui est le plus élevé au monde aujourd'hui avec un taux de 80%. Malona ny fisokafan'ny abakabaka Madagasikara ankilany, nambarany GEM fa dingana lehibe irosona amin'ny fanatsarana ny toe-karena io, saingy ilaina raha ny fanazavana ny fanamafisana ny fanaraha-maso sy ny fepetra rehetra mba tsy hahatonga izany ho antony fiverenan'ny firongatry ny valanaretina indray. Tsy ahivina, nisy androany ny fivoriam-be totisain'ny mpikambana amin'ny GEM ny resahana ny krizy nateraky ny Covid-19 sy ny fisokafan'ny sistany. Ho fanampinan'ny mponina izay tratra ny ahitany any amin'ny faritra Anosy Androy sy Atsimo Andrefana nanolotra 3 tapitrisa livre sterling ny mpamany Royaume-Uni fanampina arabola omenan'ny mponina miisa rahetsy sy any amin'ireo faritra 3 ireo mandritry ny 5 volana. Gaetan Andriatsilavo. Olona misy sarahetsy eo amin'ny faritra Androy, Anosy sy Atsimo Andrefana no isitraka lela vola rahetsy ariary isam-bolana mandritry ny 5 volana. Izay ny fomba hitsinjarana ny fanampina, mitetina 3 tapitrisa livre sterling na manodidina ny 5 miliara ariary avy amin'ny Royaume-Uni. Ireo misitraka ny fanampina no manapa-kevitra ny ampiasana ny vola. Izany hoe ny fanampina ohatran'io dia mariako etona fa hiditra ny atao hoe période de soudure antsika hatramin'ny volana avril ka io vola io dia izy zareo bénéficiaire no manapa-kevitra hoe inona ampiasaina ny vola azadiny fa ohatrany arahatonaina izy io fanampina vonjy maiky fa tsy atao hoe ampiova fiainana androany fa efa voalaza teo ny ireo bénéficiaire eo dia izay atao ministère am-pona mampianatra azy ho acteur eo amin'ny fiainany fa tsy voatery hoe miandry fanampina fotsiny. Na eo aza ity fanampina avy amin'ny Royaume-Uni natolotra ny mpamma ity, mitoy hatrany ny tetikasa fiavota. Olona iray etsy fanampiny no isitraka io fanampina io. Ny fandaranasa fiavota iny misy fa ty zany fanampiny tsy mijany io fa fanampiny ty zany hoe mety ampitomboana zany ireo bénéficiaire efa nahazo an'ireny fa io moa le voalazako teo ho hitantsika eo zany ao amin'ireo technicienne anay ao ministère hijery fotony hoe iza no olona ho ampidirina amin'ny bénéficiaire mba hisitraka io fanampina vaovao zay 3 millions de livres sterling. Mpamboly avokoa ny 370 mponina any Atsimon'ny Nosy raha ny fanazavana. Mikorosifahana, tsy atambokatra nefa ny fambolena noho ny ahitany vokatry ny fiovan'ny toetrandro ka natonga ireo anjadin'ny anoanana ho tafiakatra hatrany amin'ny ray faingo ray tapitrisa. Nanamafy ny maso ivohon'ny Royaume-Uni nandritry ny fanolorana tamin'ny fomba ofisialin'ny vola teny amin'ny PAM androany fa tokony ady mafy Madagasikara mandritry ny COP26 izay ho tanterahana ny Glasgow ny ray hatramin'ny 12 ny volana Novambra ho avy izao. Isan'ny vaovao misongadana ihany koa dia manao antsoavo amin'ny mpitondra fanjakana ireo malagasy any Chine mba hijery akaiky momba azy ireo indrindra ny fampodiana eto an-tanindrazana. Lafo loatra ary mahatratra hatrany amin'ny 12 tapitrisa ariary ny vol de rapatriement mihazo an'i Frantsa sy Etiopia hoy izy ireo ka tsy zaka izany. Gaetan Andriatsilavo. Raha nisy savonjy maika manodidina ny 70 ireo teratany malagasy ao Chine tsy maintsy mody noho ny antony manaraka ireto. Navita fianarana efa ambolana maro fa noho ny fidiny sisy tany malagasy dia tsy afaka nody. Efa lany tamin'ny fahavitany fianarana ny visa, misy piasa tapitra contrat ary lany visa ihany koa. Misy ireo ny hevitra hiala sasatra fotoana fohy tao Chine noho ny Covid-19 sy ny fidiny sisy tany tafajanona tsy fidiny efa hoeri-taona mahery zay sy ny maro hafa. Sarotra raha ny fanazavana ny fahazona visa tsy manana antony mazava hijanonana ao an-toerana intsony izy ireo.
dia etsy ankilany a ny polisy d'immigration sinoa dia efa nilaza fa hoe tsy afaka ny anome visa intsony zareo satria efa tsy misy tsony antony hipetrahana aty. Ny ankoatr'izay dia efa tsy manana fidiram-bola satria tsy manana boursa, efa tapitra ny contrat de travail nandritra ny atao hoe volana maromaro a, dia tsy manana fidiram-bola intsony zahay ahafahana mijanona aty. Efa misy ny ankizy a tratra ny atao hoe overstay ka tsy maintsy mandola mandy a, nefa ny fidiram-bola efa tsisy. Matsiaro teny zahay a tsy manana mpiasa satria efa nisy fampiresahana tamin'ny ambasady, efa nisy taratasy nalefa tany amin'ny MAE a, efa nisy ihany koa taratasy nalefa tany amin'ny présidence fa ankehitriny a mbola tsy nisy vaovao, mbola tsy nisy vahaolana na roso a momba an'izay ataoko hoe olana sedrain'ny malagasy sasantsasany aty Chine zay. Efa nisy ny vol de rapatriement azo an'i France sy Etiopia, saingy tsy afaka nandray izany izy ireo no ny olana teo amin'ny visa. Teo ihany koa ny falafosan'ny vidin'ny tapakila izay mahatratra tany amin'ny 20 tapitrisa ariary. Ankoatry ny olana visa miazo an'i Frantsa sy Etiopia dia lafo loatra ny vidin'ny billet satria dia mahatratra hatrany amin'ny 18 millions d'ariary ihany a ho an'olona iray a raha toa ka hiazo an'i Frantsa sy Etiopia vao mandeha an'i Madagasikara. Manoloana an'izany dia mangataka izahay amin'ny fitondram-panjakana mba hanome sidina manokana vol de rapatriement direct miala avy eto Chine makany Madagasikara, na mba hanome autorisation spéciale ho an'ny compagnie Kenya Airways mba hitondranay ireo malagasy misedra olana aty Chine satria io mba moramora kokoa zany a takatray satria efa tsy manana fahafahana intsony zahay ara-bola indrindrindrindra andohavana izany. Miantso ireo mpitondra fanjakana araka izany ireto teratany malagasy any Chine maniry hiverina an-tanindrazana ireto no ny olana maro sedrain'izy ireo. Mahakasika ireo grevy isan-karazany kosa indray dia namaly izany ny Premier ministre lehiben'ny gouvernement. Misy volany fitondram-panjakana hoy izy saingy tsy manaiky ny famoaham-bola amin'ny tsy tokony ho izy. Misy amin'ireo fitakiana no mitombina fa misy kosa ireo tsy mitombina raha ny fanazavana ka mihina dinihana tsara izany. Gaetan Andriatsilava. Mitohy ary mihamafy hatrany ny fitakiana ataon'ireo mpianatra sy mpandraharaha eny amin'ny université ankehitriny. Teboka maro ny andrasana vahaolana avy amin'ny ministera tompon'andraikitra sy ny mpitondra fanjakana ary lahara-pahamehana amin'izany ny fandoavana ny karama amin'izao fahasaranana mianjady vokatry ny amehana ara-pahasalamana izao, hoy izy ireo. Naneo ny hefiny mahakasika izany ny Premier ministre lehiben'ny gouvernement ary nilaza fa manambola ny fanjakana saingy tsy manaiky ny famoaham-bola amin'ny tsy tokony ho izy, indrindra amin'ireo fitakiana tsy mitombona. Misy fitakiana zay mitombona, misy fitakiana zay tsy mitombona. Tsisy resa-bola mihitsy ny eto zay milaza ombenombena ny tsy famarinana filazana hoe tsy manambola ny fanjakana, manambola antsika. Ary voalazan'ny République ombenombeny reny a ny fitatanan'ny firenena dia tsy kilalao. Fa zao kosa tsara petraka. Ny fitram-panjakana dia tsy manaiky tsony ny famoaham-bola amin'ny tsy tokony ho izy. Betsaka loatra tamin'ity firenetsika ity ny fampiasana vola ahodikodiny rehefa avy eo. Matotsika amin'izao fotoana zao afaka mametraka reny fodrafitrasa maro eran'ny Madagasikara. Matetika ny olona hoe mametraka fanontaniana vola avaiza daholo ireo, vola tsika malagasy izy ireo, vola mpanjakana izy ireo, ary tsika dia nametraka fa miady amin'ny kolokolo atsika, miady amin'ny fanodikodinana ny vola mpanjakana. Ady amin'ny kolikoly sy ny fanodikodinana ny vola mpanjakana no tanjona. Antony mahazava-dehibe ny firosoana amin'ny digitalisation raha ny fanazavan'ny Premier ministre lehiben'ny gouvernement hatrany. Ary zay no idirantsika ao anatin'izao digitalisation zao satria ilaina dia ilaina ny fampiasana ny vola ho tena ny tena sitraka azy no azo azy. Fa zao kosa tsy azo terena ny fitram-panjakana amin'ny andalan'ny grève, anekena, mitandrevaka sy fanodikodinana maro isan-karazany. Aloka aloha azava zay. Hatreto aloha maro ireo mpiasam-panjakana misehatra amin'ny fampianarana manerana ny nosy, mangataka ny andoavana ny volan'izy ireo. Mbola mitohy hatrany ihany koa ny fitakiana ataon'ireo orinasa mpikojakoja sy mpanao lalana. Fanontaniana apetraky ny maro manoloan'izany ny hoe fandanimbola tsy araka ny tokony ho izy ve ny fandoavana ny karaman'ireo mpandraharaha eny anivon'ny université. Eo ihany koa ny fatsim-pianaran'ny mpianatra
sy ny heure complémentaire n'ireo mpampianatra. No ireo anton'ireo tsy ahivony no nahatonga ny CSS nanapa-kevitra ny tsy hanao heure complémentaire intsony na ora fanampiny nanomboka ny taom-pianarana vaovao. Ny tsy fampiny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra raisy ny fanjakana nefa no mahatonga ny fisian'ireo heure complémentaire ireo. Lafim-baovao hafa kosa indray dia misy amin'ireo mpamily sy mpanampy azy ireo no mangalatra amin'ireo entina anantsona hoe manao an'ireo atao hoe sondage ireo. Isan'ny arany zany ny varitsinjo izay nafaran'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny SPM. Eo ihany koa no mamadika ny kitapoka mivarotra ny varo lasa lafo tsy araka izay ny fanarana. Io no nasaina. Nampiakarina eto Antananarivo ny varitsinjo, varina faran'ny fanjakana malagasy tamin'ny alalan'ny SPM ary amidy amin'ny vidiny aradrariny, fa ihany koa anamorana ny fahafahan'ireo mpamongady maka sy mivarotra izany. Tamin'ireo varina laina avy any Tomasina, maherin'ny 40 kitapo no hita fa nisy rovotra sy nakana ny vary tao anatiny. Rehefa tanterina zany miakatra aty Antananarivo ny vary indray misy tsy ampy indray. Zany hoe eny an-dalana eny sanatriny zany misy manao an'le fiteny zareo amin'ny jargon ny transporteur hoe manao sondage zany. Dia rehefa antsika atao zao misy gony maromaro mihoatra ny 40 gony amin'le tonga Antananarivo amin'izao dia tsy ampy misy gony eo amin'ny 40 gony eo tsy ampy 3, 4, 5 kilao anaty vary ary hitanareo fa misy lavaka reny goninay. Ankoatra io alatra ataon'ny mpamily sy ny mpanampy azy io, manararaotra ny vidiny ambany noho ireo mpandraraha fa ihany koa ireo mpamongady sy mpanjara sasany ka maka tombony no papany. Misy an'le vidina aradrarina apesaka zany hoe tsy tokony mihoatra ny 2,000 ariary rehefa eny an-tsena. Ny zavatra hita rehefa mampalahelo satria nisy fotoana nakeny an-tsena mijery dia fantatro zao fa varitsinjo ilay izy satria misy stokna varitsinjo aoriana eo dia ataon'zareo hoe stock luxe ny anaran'ilay izy dia amidiny eo amin'ny 100 sy 2,000 eo ny kilao amin'ny atsinjarany. Eo zany dia entanina zany ireo mpandraraha satria rariny sitsiny raha mahazo eo amin'ny mahazatra izay mahazatra ny mpandraraha rehetrarehetra mpanjinjara eo amin'ny 700 na 500 ariary eo farafabetsany isaky ny kilao. Izay nefa mahazatra hatramin'izay fa sanatriny zany rehefa ampidinina zany ny vidiny vary miala aty aminay dia lasa manararaotra lasa mahazo 500 na 700 amin'ny zato indray zany zareo. Manaitra ny ministera tompona andraikitra manoloana izao trangana fanararaotana amin'ny endriny maro samihafa hita amin'ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro izao. Ankoatra izay raha ny fampitamba vaovao ray manodidina ny 503 alina taona na ankehitriny ny tahirim-bariny SPM izay orinasa natsanga ny fitondram-panjakana malagasy anafatra ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro ahafahany vahoaka mividy entana amin'ny vidiny aradrariny. Indray aloha mamarana ny tapany voalohany vaovao miditra amin'ny pejiny doka varotra isika. Rehefa avy eo tsika dia miverina eto ihany. Papote à mini prix avec tes potes et ta famille. Avec Mouratim, toute la journée, tu as 60 minutes et ou 60 SMS et ou 60 mégas pour 1000 arrières vers tes 3 numéros Friends and Family. Tape le dièse 322 étoile 26 dièse. Les bébés sont surtout connus pour leur sourire. Mais quelle est la source de ce bonheur? Molfix. Les couches Molfix sont ultra secs grâce aux cellules super absorbantes qui absorbent les liquides jusqu'à 30 fois leur poids. C'est pourquoi il n'y a pas de fuite et les bébés n'ont pas de rougeur. Ainsi, les bébés et les mamans sont tous heureux. Essayez Molfix et rejoignez notre mouvement de bonheur. Isy fiovana goavana ao amin'ny ABC. Amin'ny 9 Octobre ho avy izao, ahitana lalao sy tombola ary karazana tolotra tsy ampoizina. Ho avy tsy ho ela. Du bon lait, une crème onctueuse. La vie, ça se dévore comme un kiwi.
izay mandoro aly mandoro tanindrazana, izay mandringana aly mamotika taninjanaka. Izaho, ianao, isika rehetra ndao hiady amin'ny doro aly, ndao hiaro ny zavaboary, ny tanjona iombonana dia iray, Madagasikara maitso indray. Mienatra midina dia efapolo isan-jato be izao ny tahan'izana-bola raha indram-bola atao amin'ny Baobab Bank Madagasikara, sady maimaimpona ny sarany fikarakarana. Ararotsy ary ireo tombotsoa maro be ahafahanao manatanteraka sy mampandroso ny vinanao. Voakasika avokoa ny sehatra asa rehetra, ny fitaterana, ny fahasalamana, ny mpiasa birao, ny fianarana, ny varotra sy ny sehatra maro samihafa. Manatona ary ny maso ivo Baobab Bank Madagasikara fa aingana dia ivoaka ny volanao. Baobab Bank Madagascar. Donc, et bien plus. Veneto amin'ny fampalalam-baovao isika. Tahaka ny fanaontsika isaky ny zoma moa dia misy ny fidirana amin'ny vatana atao anatin'ny fampalalam-baovao. Rehefa vonona ny sary ao ambadika dia tonga dia ho alatsantsika avy hatrany izany. Ankasitrananao any lalaina Davida mampiditra anay mivantana tia Beoririka amin'izao fotoana izao eto amin'ny tsenany ranomaimy Beoririka moa misy anay amin'ity takariva ity izay mampita mivantana ny zavatra misy ity amin'izao fotoana izao. Ny zavatra misy horesana amintsika ray ampitaina amintsika ny amin'izao dia ireo olona miambina ny tsena eto amin'ity manodidina ny ranomaimbo ity. Izy ity moa zany dia mizara roa mazava tsara ny mpiambina eto misy ny aty amin'ny ilany atsimo dia misy ihany koa ny ary amin'ny ilany avaratra ary samy manana ny asan'ireo olona roa ireo zany hoe ireo mpiambina ny tsena ireo amin'ny ankapobeny aloha dia efa fantatry zareo hoe reto ny asa sahanina amin'izay hoe asa alina tsy maintsy andraketana noho ny famelomana ny vady aman-janaka zay reto ihany koa ny zavatra tsy maintsy hotandrovana ny zavatra hojerena ao anatin'izay hoe fiambenana ny tsena eto amin'ny ranomaimbo tsena ny Beoririka eto amin'ny ranomaimbo zay. Eto indrindra moa zao misy an'le mpiambina reny andao antanitsika zareo hoe ohatratsy ny ahoana ny fomba fiasa amin'ny izay fiarovana sy ny fiambenana ny tsena zay. Eto indrindra anao rahalahy eto zao nareo miambina miasa alina manao ahoana ny inona no organisation ohatratsy ny ahoana ny tena fomba fiasa ahafana hoe miaro micontrôle ty tsena ty sy manodidina eto ohatratsy ny ahoana fomba zay. Fomba fiasanay eto zany dia ohatra hoe miandry afatsy ny sasany avy aty amin'ny gauche dia ny droite avy aty ny sasany dia misolo amin'ny maraina ny sasany zao fa nitazy amin'izao alina zao zay 12 mitsamo mizaina avy aty zao dia ny apitsa indray miasa maraina indray zay dia miasa matanjo tamin'ny atanjo miasa rapitso arivo dia ohatr'izay le fomba fiasanay eto. Nareo ve zany tena mitsofoka any anatiny ihany sa hoe ny olona izay tsofoka aty avy aty ivelany fotsiny dia hita satria mazava ihany koa le manodidina ahoana ny anaovana an'izay? Manao paintazany anatiny any mety zay, manao faction any anatiny any dia mianjera an'izay mandalo amin'ity sisany ity zany. Ity aminay aty misy polisy any raha hoe miodikodina amin'ity amin'ny alina dia manampy anay mijerijery an'izay eto amin'ny tsena eto ohatr'izay le eto aminay. Efa nisy ve hoe tena olona mitady hoe hitsofoka aty dia niantsonareo polisy sa nareo ihany dia mahavita anazy? Mbola tsisy aloha raha hoe olona tady hitsofoka aty dia nantsona polisy fa zay ihany dia mahavita anazy raha hoe tetitetika ny korotandrotany eto anakorotana izay fiarahamonina eto zay eto aminay eto. Efa nisy ny ataontsika hoe fanavaozana nataon'ny commune na nesorana an'ireo mpivarotra amoron-dalana amin'ny atoandro. Mety misy fiantraikany amin'ny asanareo ve nampilamina ny asanareo amin'ny alina koa ve zay zavatra zay sa tsisy fandraisany mihitsy? Nampilamina ny asanay amin'ny alina ihany le izy satria tsy dia misy tsony zany le etaketana be dia be hoe baoritra hanina eny amin'ny sisin-dalana tsy dia misy tsony eny fa tonga dia ny amin'ny tsena Beoririka eny ambony any daholo le amin'ny sisin-dalana. Dia amin'ity ansia zany no fihezanay zany hoe fafana iny rehefa maraina dia ohatr'izay. Mba torohana kely hoe ahoana ohatra hoe mba misafo kely ato tsika hoe mahatratra ny ahoana zany ny mihodina kely eto fotsiny tsika amin'izany. Ohatrany dia mitsofoka makany zao dia mpivarotra kapa daholo mitsofoka any dia ny aty baby dia ny aty sécurité le fanangonana entan'olona
dia nany bola dia zay ihany ny atao aminay eto fa nany ampitany tsy fantatsay ahoana ny nanaovan'olona hoany an'le asany ihany. Ianareo ve tsy mampiditra olona tsy fantatra mihitsy amin'ity andro alina ity satria mety risika amin'le entana? Tsy mampiditra olona tsy fantatsay fa zay ihany mijerijery an'izay miditra eo eto mivaravarana miditra makany. Eny ary ankasitany ianao dia misaotra betsaka. Hitantsika araka izany fa somary mafimafy kokoa zany ny asa aty amin'le fiambenana nyity tsena eto Behoririka aty a. Araka ny nazavainy teo dia mizara ekipa maromaro zareo zany a. Araka ny teneniko ihany koa hoe misy a ny aty amin'ny ilany atsimo dia misy ny amin'ny ilany avaratra. Iry amin'ny ilany ery zao ohatra ny mbola misy ihany koa satria misy maromaro zareo araka ny teneniny teo a. Dia io fiambenana io zany a zareo no maka tike amin'le mpivarotra tsirairay a ny apitsy maraina n'iny zany a ahafahana hoe mandoa ny karaman'zareo a anefana an'le vola ihany koa amin'le fiambenana ny tsena amin'ity andro alina ty zany satria ny andro zao somary mangatsikitsika ihany a ny toerana ihany koa somary mafampana hitantsika ihany aty amin'ny partiany Behoririka aty. Rehetra zao misy sécurité hafa ihany koa hitanareo efa mitsofoka ao anatiny izy io a rehefa mampiditra koa ary miambina tsara amin'le toerana izay tokony hoambenana zao. Io zao misy namana anankiray hitantsika io a andao hoe somary antanitsika vetivety ny makasika an'izay hoe manahoana tena fomba fiasa ato amin'ity tanàna aty. Ahoana a rahalahy manahoana zany ny tena fiambenana amin'ity toerana misy anareo ty amin'izao andro hariva zao? Nenay moa fa laha aminazy efa tany efa iainana amin'le famelomam-bady aman-drana ka le asa dia tsy maintsy atsihana milamina zany da par rapport ateto aloha. Mety aminareo kokoa ve hoe efa mifampizara andraikitra dia hoe ny ary amin'ny ilany ery efa zareo dia ny aty amin'ny ilany aty anareo somary ataontsika mafimafy kely ny tena? Ny tena marina moa zany lafiny lamin'asanay eto zany izay ny tena tompony andraikitra voalohany indrindra fa noho n'le mamba hoe fiaraha-miasa amin'le mpivarotra dia mametraka olona matory any amin'le tena ry zareo fa zay zany no tena manana droit kokoa amin'ny lafiny lamin'asa eto. Dia ny maraina ahoana ny am'firy nareo no mirava zany amin'izao? Zay maraina am'tivy zay mirava satria mbola manana stockage-na entana zay ambadika ao mba hoe fidiram-bolanay. Miandry entana mpivarotra koa zay fa ty hoe tsena ihany. Ialana tsiny kely moa tamin'ny fahatapahana teo fa isaorantsika ny namana Gaëtan Andriatsilava sy Andry Natanay natondra tamintsika ireny vaovao tsara ho fantatra teny amin'ny Behoririka manodidina ireny ny tontolon'ny fiambenana tsena izay fa araka ny ango-baovao mari-potitra izay voaray amin'izao fotoana izao mahakasika ny Air Madagasikara dia fantatra fa atsofoka amin'ny tribunal du commerce ny fa 12 ny volana Octobre ho avy zao ny raharaha mahakasika izay orinasa Air Madagasikara izay nisy androany nandritra ny fivirinana ny fividianana ireo mpiasa mandray anjara amin'ny izay entina aminao anaty fampahalalam-baovao ihany moa ny toyany sy ny mahakasika izay raharaha izay. Fa ny an'izantsika ny vaovao dia tetikasa vaovao mitetina 3.4 tapitrisa dolara no natomboky ny gouvernemanta amerikana amin'ny alalan'ny USAID androany izay aharitra 3 taona amahana ireo olana eo amin'ny fanondrana antsokosokony arena voajanahary sy ny kolokolo mandidina izay moa ny tena hojerena amin'ny zany Michel Aranarjo. Olana tsy mitsaha mitombo eto Madagasikara ny fanondranana antsokosoko ny arena voajanahary sy ny kolokolo mifandraika amin'izany. Araka ny filazan'ny trafik, sokatra maheriniritra 2.4 no tratra teto Madagasikara mandritra ny fikasana hanondrana antsokosoko teo anelanela ny taona 2012 sy 2020. Ilaina ny ady atao amin'izany raha nambara ny masovo Amerikana eto Madagasikara. Tetikasa vaovao maharitra 3 taona mitetina 3.4 tapitrisa dolara no natomboky ny gouvernemanta Amerikana entina miady amin'izany.
Eloka goavana manimba ny toe-karena, ny fanjakana tandalana sy ny fanjakana tsara tantana, ny ezaka fiarovana ny tontolo iainana ary ny fahasalaman'ny zanak'olombelona, ny fanondranana antsokosoko ny harena voajanahary, ary matetika dia ny kolokolo no mamelona izany. Manome lanja lehibe ireo olan'ireo i Etazonia, ka noho izany dia mitondra famatsim-bola izahay amingorana ny kolokolo sy adiana amin'ny fanondranana antsokosoko ny harena voajanahary eto Madagasikara. Mino izahay fa anana fiantraikany goavana ity tetikasa ity noho ny fiara-miasa misy eo amin'ireo mpiara-miombonantoka samihafa. Mba hatratra ny tanjona dia ny fandraisana andraikitry ny rehetra isika eo amin'ny siam-panjakana isantsokajy manerana ny ministera maro. Conservationists, law enforcement agencies, and the international community. Isan'ny olana amin'ny ady atao amin'ny kolikoly amin'ny sehatry ny fanondrana antsokosoko ny harena voajanahary sy ny kolikoly mifandraika amin'izany tsy fampiarana ny lalàna tena izy raha nambara ny Alliance Voarigasy. Mariako manokana eto zay mariako foana zany ao niveau ny justice tamin'ity moa zany ny foncier ny justice tamin'ny 2020 zany ny voalohany indrindra tamin'ny abesaky ny fitarainana momba ny kolikoly dia eo amin'ny fanapahan-kevitra any amin'ny fitsarana zany no tena mampikaikaiky anay aloha zany au niveau ny société civile satria mazany reny trafika reny na voamaly zao nisy le affaire tany Atsimihitsy zany zay nisy nidirana gendarme dia lasa nivahana indray zany le izy aveo dia efa niakatra ny appel nefa araky ny hevitra rehefa tena dinianay reny décision de justice reny dia tokony ampiakarina tokoa raha tena hiady amin'ny kolikoly amin'ity fanondranana zavaboary sy momba ny tontolo iainana eto Madagasikara ity dia izay intersectorialité zay zany no tena zava-dehibe eto olo voalohany indrindra. Isan'ny fanavoazana goavana entiny ity tetikasa vaovao ity ny fiaraha-miasa akaiky ny ministeran'ny fitsarana sy ny ministeran'ny tontolo iainana ary ny fampandrosoana lovainjafy. Nilaza nandritra izany ny ministry ny fitsarana fa hitohy ary hiamafy ny fampiarana ny tolérance zéro indrindra aoriana izao fiaraha-miasa ny ministera sy ny fiarahamonim-pirenena izao. Natao hoe ahoana ny fomba ahafahana mantanteraka an'izany, ahoana ny paikady sy ny fanatanterahana azy amin'ny toerana mazava ho azy fa efa misy ny toromarika aloha avy any amin'ny andriamatoa filohan'ny repoblika amin'izany hoe fiarovana ny harena voajanahary, ny fiarovana ny harem-pirenena maro samihafa izany. Matoa miaraka eto ny mpikambana amin'ny gouvernemanta maromaro, miaraka amin'ny présidente ny CSI, miaraka amin'ny ambassadeur ny États-Unis izay misolitena ny vahoaka avy any aminy dia misy zany izay fahavonona ny fitondram-panjakana izay hiady amin'ireny zavatra maro samihafa ireny. Hitantsika fa ministera fitsarana dia misy pôle anti-corruption izay tompona andraikitra voalohany amin'ny fampiarana ny lalàna. Hitantsika ihany koa fa misy ny fanavaozana ny lalàna mahakasika ny pôle anti-corruption ary ankoatra ny pôle anti-corruption zany dia fitsarana rehetra manerana ny nosy dia afaka mandray ny ady amin'izany. Notontsaina androany tetsy Ivandry ny fampahafantarana ny fanombohan'ny tetikasa vaovao hiadiana amin'ny kolikoly sy ny fanondranana harena voajanahary antsokosoko izay vatsiany gouvernemanta amerikanina vola. Fampampiofana misa 440 avy amin'ny fikambanana samihafa manerana nosy no nahazo fiofanana avy amin'ny action nationale pour l'éducation durable tato anatin'ny herinandro izay tanjona amin'ny azany fampianarana ny paikady anatsarana ny vina amin'ny fanabeazana abarambara-andriamanana. Miroso ankehitriny ny fanofanana ireo mpampiofana avy amin'ny fikambanana samihafa eto Madagasikara mikasika ny fanabeazana ho an'ny fampandrosoana lovainjafy tanterahiny any aide na ny action nationale pour l'éducation durable sy ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa vina amin'izany ny fampahafantarana eo koa ny fizarana ny paikady amin'ny fametrahana ny fanabeazana ho an'ny fampandrosoana maharitra. Ny tanjon'ny fifarana dia ny fanapariahana izay fanabeazana amin'ny fampandrosoana maharitra izay. Satria hita amin'izao fotoana izao fa ilaina tokoa izay na eo amin'ny lafiny rehetrarehetra ny fiainana na io amin'ny fanabeazana na io amin'ny tontolo iainana na ara-tsosialy ihany koa dia ilaina zany izay atao hoe fotom-pisainana angambany. Maro lafy ny fampianarana azy nandritra ny fiofanana raha nambaran'ireo mpiofana nampiavaka izany ny fifampizarana traikefa teo amin'ireo solitenan'ny fikambanana samihafa. Anay zany dia misy fiofanana
mikasika ny reboisement zany dia resaka tontolo iainana hamerina ny Madagasikara ho île verte tsy maintsy miverimberina amin'izay développement durable satria ino ny antony tsisy dikany raha tsy mandraka izay ny anovana le développement fatapatapana. Amin'ny voalohany zao ohatra mampianatra ihany misy programme ny fanjakana fa ny zavatra tena nataony taty zany misy moa ny système n'approche nampiasainay nampianarinanay teo izay efa natao teo aloha teo anatrehany zay zany tena misy iainana eo amin'ny fiainana andavanandro satria misy ny zavatra ianarana ny ampianarana mbola tsy iainana eo no eo fa any aoriana fa kosa zany ny zavatra nampitaina taminay ty dia hiainana amin'ny fiainana isan'andro mihitsy zany ho fikajiana an'izay resaka tontolo iainan'izay izay ny tena Tontosandroany tetsy Ampandinombo ny famaranana ny fanofanana ireo mpampiofana 720 mianadahy avy amin'ny fikambanana samihafa manirina ny nosy. Nisy nandritra izany ny fanolorana ny mari-pahaizana ho azy ireo. Ny filoha nasionaly antoko vitantsika io raha ary manana patrika sy ny solombavamboaka ny Madagasikara lantorakotomanga no vahiny ny fandarana ankitspo izay oranao aorianan'ny fampalalam-baovao ny fisokafan'ny abakabaka Madagasikara ny raharaha air Madagasikara no isan'ny adihevitra hodiniana ao anatin'ny fandarana oraora sombiny amin'izay. Ny olana eto amintsika ny amin'izao fotoana izao indrindra aloha ny amin'ity fanjakana ity ny fahitako azy dia tsy mbola hitany le inona ny priorité raisiko fotsiny zao tsika ny teny teo hoe air Madagasikara 70 millions de pacifisme nefa tsika mandany 70 millions anamboarana barea za tsy miteny hoe ratsy ny stade fa raha jerentsika zao le 300 millions de dollars andresahany député teo 40 millions de dollars amin'iny ihany no anaovana an'le vary sy hybride andresahany teo nefa mamasina tsisy raha hectare akory andanitsika 70 millions de dollars resaka priorisation ohatra zany ny tokony ho jerena ekeko ilaitsika ny hoe anao fotodrafitrasa anao stade anao rehetrarehetra ekeko ilain'izay fa atraiza zany aloha ny tokony atao move tsy le famatsim-bola amina sehatra mampidi-bola aloha zay no andefasana vola voalohany dia zay tsika vao miditra any amin'ny mahafinaritra sy ny mahasoa ka ny amaranako azy fotsiny zany dia ny hoe betsaka ny malagasy manana fahaizana aoka rery fanjakana ajanona any amin'izay io compte fake isan-karazany io indrindra fa le atao amin'ny ministère amin'ny fanabeaza pirenena. Ny 5.20 isan-jato ny malagasy dia tantsaha avokoa mba ezahana zany mba ahazo ny anjarany avy ny tsirairay ao anatin'izay zavatra ka amiko dia manosika ny fitondrana ankehitriny mba anoya an'izay ezaka izay fa raha mahita zany aloha ny tenanay dia ny fotodrafitrasa mipetraka efa mandeha ny manara-penitra maro isan-karazany ary ny sosialy ihany koa mandeha fa mijery an'ilay mpandraharaha malagasy zany zao ny hitako hoe mila irosona ary raisina an-tanana kokoa dia hitako hoe tena efa presque voavaly ary efa presque mipetraka daholo ny velorano ny filohan'ny république. Zay makasika an'iny fa trangam-piarahamonina kosa indray dia ny zanaka trano ihany hinona no sara mihetsika ka ny laza fa nisy naka ankeriny atao amin'ny commune Ambosary Avaratra distrika Anjozorobe mba azahoana avola ho amin'ireo fianakaviany nadoboka amponja izy ireo niaraka tamin'ny pray Tsikombakomba io ny nasaina. Mitady ny fomba rehetra ny olona amin'izao fotoana azom-bola haingana ao ireo manita doka manao asa ratsy toy ny tranga atao amin'ny commune ambanivohitra Ambosary Avaratra distrika Anjozorobe. Olona tao an-trano ihany no nanao sarinady ka nilaza tamin'ny fianakaviany fa nisy naka ankeriny ary ny namany ihany no nitazona azy tamin'izany ny alahady 3 ifony 4 Octobre lasa teo. Vola 80 tapitrisa ariary no notakin'izy ireo tamin'ny ray aman-dreny sy ny fianakaviana. Rehefa nosokafana amin'ny fanadihadiana dia nisy olona 3 voasambotra ho isan'ireo mpakakeriny. Rehefa tratra moa natao ny fanadihadiana rehetra sy ny réquisition téléphonique dia fantatra fa miara-miasa ihany ireo olona anankiroa izay nieritreretina hoe nalaina ankeriny sy ireo mpakakeriny. Dia rehefa natao ny enquête olona mpinamana ihany izy ireo fa nitanjon'le olona nilaza ho nalaina ankeriny zany dia niaka vola amin'ny ray aman-dreniny niaka vola amin'ny fianakaviany fa lasa ho zary fanao indray hoe mpianakavy ihany no mamorona hoe zahay nisy mpakakeriny dia atao
akana vola amin'le fianakaviana le izy. Efa nahazo ny 500 ny vola notakiana ireto olon-dratsy ireto no voasambotry ny mpitandro filaminana ary mitoy ny fanadihadiana ankehitriny ahafahana mamerina ny vola any amin'ny fianakaviana. Efa nahazo vola 30 tapitrisa zareo. Zahay moa niezaka arak'izay azo atao ny teny tamin'ny fianakaviana hoe ny fanadihadiana eto an-tananay dia mpinamana ihany ireo satria nisy réquisition téléphonique natao, nisy olona efa voasambotra ary efa niezahana ny resena lahatra le fianakaviana hoe olona nangataka 80 tapitrisa ariary ve dia ny 80 tapitrisa ariary zany nangatahan'le olona tamin'ny voalohany dia rehefa nanomboka voasambotra iny namany dia nikoropaka izy dia ny farany ny fanarahany zareo dia hoe 30 tapitrisa ariary enjehan'ny lalàna satria association de malfaiteurs zany ny ataony zareo voarara ny article 265 ny code pénal ary nanao koa zareo extorsion de fonds voarara ny article 400 amin'ny code pénal dia izay no antony nitondranany zareo teo alohan'lo fitsarana ary nampidoboka ponja azy ireo. Nahiditra any amin'ny fonjany tsy afa ireo tela voalaza fa paka ankeriny raha eny amin'ny fonjana tany mora kosa ireo nalaina ankeriny. Nitranga tahaka izao izay nahazovana tato ato amin'ny distrika Nantsorobe ho ny tompona andraikitra eo anivon'ny fitandrona ny filaminana. Lafa vaovao hafa tanteraka kosa indray dia sy miavaka indray no ataony tarika ambondrana ny 4 ny volana Octobre izao amin'ny Coliseum manomboka amin'ny 3 ora tolakandro. Tafiditra ao anatin'ny fanamariana ny 4 taona ny tarika izay etsika izay miantarandriana io. Amin'ny faha-4 ny volana Oktobra izao indray no fotoana omen'ny tarika ambondrona ho an'ny mpankafy amin'ny alalan'ny seho miavaka izay ho tanterahina eny amin'ny Coliseum manomboka amin'ny 3 ora atoandro. Betsaka ny zavatra azo tantaraina anatin'izany vanim-potoana zany, zany 20 taona zany hoe tetezina anatin'izay fotoana izay zany le 20 taona anatin'le seho amin'ny Coliseum zany amin'ny 24 Octobre amin'ny 3 ora. Dia ho tetezina ao anatin'izay ho fitinina ao anatin'izay lery izay zany le rahany io, ny hirany rana hatrany voaloha ka hatraty amin'le album vaovao mivoaka tamin'ny herintaona. Ampahany moa zany no lalaovina amin'le album farany fa io mbola vity ty fankalazana 20 taona teo tamberina ho an'le vanim-potoana ny rany izay sy ny hoe to indrotaona tsy nanao tsy afahana nanao zavatra hoe ny rana be sady fiaonana zany izy ireo trovay no makalaza an'izay fanontona tsara satria 20 taona katroka mihitsy izy alelina indray manao ny hira vaovao sy ny karakara ny album zany izy le album efa voaka teo zany andray io voaka tiana fa eto aloha zany tia ny masona. Ampiavaka ny fampisehoana ny fanamariana ny 20 taona ny tarika. Zany hoe ny zavatra ampiavaka azy moa zany mazava ho azy fa na zay ela tsy niaona an'izay ary aloha raha izay faharoa misy rehefa ela kotsy lalovina zany koa zao ohatra ny famerenana le vanim-potoana satria lehibe le toerana misy génération zany misy promotion génération maromaro tafarako anatin'le izy dia mandravina an'izay sy mamintina an'izay ao anatin'izay fotoana rehetrarehetra izay dia 20 taona fampizarana izay indray mandeha mandalo amin'ny fiainana efa hafa indray ny masona manaraka arakaraka ny toerana foana misy tantara miseho zany hoe le fiarahan'ny mpiantsehatra sy ny mpankafy zay dia efa zavatra mampiova ambiance foana mety hafa ny ambiance ny Antsamanitra mety hafa ny ambiance ny Coliseum nareo fotsiny ara dia efa mety samy hafa raha miova ny taona ny hira mantsy nanisany mitondra amina vanim-potoana anankiray raha tena zao hoe tsy adalao hira anisan'ny voalohany zany zay génération niaina an'izany zavatra zany zao ohatrany tonga dia niaina ny zavatra niaina tamin'izany fotoana zany izy ary tao anatin'izany fotoana rehetrarehetra zany misy koa niaona tao anatiny dia nivady niteraka dia ny zanany koa miaraka aminy mijery le fety aty aoriana tantara be da be dia iny hira iny nefa mitondra foana amina vanim-potoana hoe mahihira anankiray ianao dia ay tarokiny tamin'izany fotoana zany ohatran'izao ny iainako. Toerana maro no afaka anjifanany tapakila, Foresto Ampasamadinika, Ankorondrano
Ampandrana nectar ankaditapaka gascom ary ao amin'ny www.ketrika.com. Tapakila tsotra sisa mbola misy ny tapakila tsotra manasa antsika rehetrarehetra moa zany iaina an'izay fotoana izay indray ela kotsinaona iaina an'izay hoe ay izay ny ilan'ny ainako zany vanim-potoana ny ainako dia izay tia mirahalahy moa zany no amelona tantara eo an-tsehatra amin'io a dia misaotra makasitraka be an'ireo efa nazo ny tapakila dia ny tapakila tsotra moa zany mbola misy ny tiako marena fotsiny hoe maheno eo foana nareo raha sendra misy hoe fijanona fivarotana tapakila fa reo mbola tsisy izay dia mitohy foana ny tapakila. Maresaka iraisampirenena any Italia tsy maintsy aseho ny passe sanitaire ho an'ireo mpiasa manodidina ny 3 tapitrisa miasa any an-toerana. Fantatra fa 3 tapitrisa ny italiana mbola tsy vita vaksiny hatreto ka ina ho lavina tsy ho tafiditra amin'ny toeram-piasany fanadina. Any Italia lasa fomba mahazatra sy fepetra tsy maintsy takina ho an'ny olona indrindra fa ny mpiasa ny fampisehoana ny passe sanitaire indrindra fa ho an'ireo olona rehetra izay miasa amin'ireny orinasa lehibe ireny. Ho an'ity orinasa lehibe iray ity dia fepetra fanambitra ny toeram-piasany ny fampisehoana ny passe sanitaire. Lasa fepetra tsy maintsy atao ho an'ireo mpiasa ao Italia ny fampisehoana azy ity ary mahavoasasa ny sy fampisehoana azy raha toa ka tafiditra ny toeram-piasana ny olona iray. Mahery ny 5,900 ao Italia manomboka eo amin'ny 12 taonany no efa vita vaksiny amin'izao fotoana izao. Raha toa ka ny 2,7 dia tsy maintsy manaja io fepetra napetraka io mahakasika ny passe sanitaire. Mba ho fiarovana ny fiparitahan'ny valinaretana dia tsy maintsy napetraka ity fepetra entitra ity mba hiarovana ny mpiarabelona sy ny mpiara-miasa. Mpiasa maromaro ihany koa no mitsipaka iri fepetra noraisina ity ary nanambana ny hanatanteraka fihetsiketsehana. Mpiasa maro ihany koa no manambana ny hijanona amin'ny asany eo anivony iserinantsambo ao an-toerana. Efa nisy ny fifandona teo amin'ny mpitandro filaminana sy ny mponina ny farany herinandro lasa teo mahakasika ity fepetra ity. Dia iny maresaka iraisam-pirenena manakatona vaovao tamin'ity androany ity ankasanao nanaraka izany soava tsara atao tompoko. Du bon lait, une crème onctueuse. La vie, ça se dévore comme un kiwi. Vous a présenté Vaovao. Une source d'énergie qui répond à vos exigences. Un groupe animé par la passion, guidé par la technovation. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Vous a présenté Vaovao. 5G Batelma, des actualités unies, dynamiques et renversantes dans le journal TV.